Magnano mbola tsara kory atsika jiaby izay magnaraka ny fahitalavitra MBS nity matinali ny alatsinainy fa 4 ny volana febroary taogno 2022 ity tonga soa indray ato amin'ny fotoagna ny vaovao ary asaiko ampanazananao anaraka ny vaovaontsika hatramin'ny farany. Lafiny finoagna dia ny faragna nomaly lahady fahatelo ny volana febroary ny fankalazana ny jobily fa 50 taogno ny fiangonana FJKM Tranovato Faravohatra. Tsangambato nizany jobily izany moa dia ny fanoloagna ny organe na ny zavamaneno ny fiangonana izay efa hita fa antitra dia antitra tokoa satria efa 70 taogno no nisiany izany tao amin'ny FJKM Tranovato Faravohitra ity. Izay moa no nambarany filohan'ny komity ny fankalazana fa ankoatra izay dia nagnatrika ny fotoam-pivavahana tamin'izany ihany koa ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana niaraka tamin'ny Ramatoa vadiny ano fanomezam-boninahitra ihany koa n'izany fotoan-dehibe any FJKM Tranovato Faravohitra izany. Oratsika ny fanadihadiana tateriny Germaine Menjanahary eo amin'ny sariny Rivo Rajaonarivelo. Ny taona 2024 lasa teo indy no feno 50 taona katroka ny fiangonana FJKM Tranovato Faravohitra omaly dia nisy ny fanamariana ny famaranana izany tamin'ny alalan'ny fanompoam-pivavahana mba ho fampahirezana sy famporosiana ny mpino amin'ny asa fanompona an'Andriamanitra. Tsangambato napetraka amin'izao fankalazana izao ny fanovana ny zavamaneno tendrena na ny organe fiangonana satria efa tamin'ny taona 1770 no nazahoana azy io, izany hoe feno 70 taona tanteraka amin'izao. Zava-dehibe izao fotoana izao satria isany manana ny tantarany ity fiangonana ity hoy Andriamatoa Marc Ravalomanana tao anatin'ny fandraisam-pitenenany nandritry ny fotoam-pankalazana omaly. Ny mankasitraka sy misaotra andreto komity na tanteraka fa 50 taona ny fiangonana ity tsy afy ty fa tempolin'Andriamanitra ary tsy afy koa ty fa nifandray tsara tamin'ireo lay fahatongavandreo misionera ary ity toerana ity dia manan-tantara tamin'izay nitsidika n'ilay toerana izay nalenay tany Pays de Galles dia tena ao misy ny fiangonan'ny Faravohitra inikady amboninahitra isika eto Faravohitra amin'izany ka dia tena mahafaly tokoa ny milaza antsika rehetra izay tonga maro be toy izao eto midera misaotra manome voninahitra an'Andriamanitra tsy arakaraka ny fanatenantsika nefa ny hoe tsy maintsy tonga tokoa le oaka Andriamanitra manana ny fandarany izy ny tompony fotoana rehetra ka dia misaotra azy sika ary dia atolotra azy koa ny dera sy ny laza satria hitako tokoa ny resaka ny fandimidimy teto anisany voanjo tamin'izany eo hoe hitady an'le orga tany Allemagne resaka tamin'ny raga io vita somatsara izy tena vita somatsara tonga eto io sary matahotra maro. Ary ho fitahina tokoa ianao Genesis 12 ny andininy faharoby io no fanevanentina nanamariana ny fankalazana ny jobily. Isany niavaka ny Tsangambato izay hovidiana raha ny fanazavana atrany satria manaraka ny fivoarany na ny kalitao. Nambarany filohan'ny komity ny fankalazana fa zava-dehibe ho an'ny fiangonana sy ny mpino rehetra ny fahazahoana izany mba ho fampandrosoana ny asan'Andriamanitra. Araka ny fanapahan-kevitry ny mpihevitra raha fiangonana sy ny mpandray fanasan'ny tompo teo amin'ny akatoko ny fandraisana dia orga d'église no tokony atao Tsangambato amin'izao 50 taona ny fiangonana izao. Orga d'église satria nahoana satria io orga izay ampiasaina amin'izao fotoana izao dia orga monde dia efa 70 taona amin'izao fotoana izao. 70 taona satria tany amin'ny taona 770 tany niarahana nandray an'le orga niaraka tamin'ny fiangonana ambonina mpamarinana samy nahazo orga monde daholo. Ka natsapa zany ny mpitendry orga sy ny mpandray fanasan'ny tompo hoe tsara raha soloina orga d'église matanjaka sady mora taizaina no ela dia ela raha resaka fiainany amin'ny fahatezany. Zay zany natonga ny fanapahan-kevitra andray an'izay orga zay. Io orga io zany miara-miasa daholo amin'ny resaka fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra na ny fitaovam-pivavahana hoentin'ny mpitandrina na ny fitaovana hoentina
ampirana ny olona ho amin'ny fankalazana an'Andriamanitra. Dia izay ny mahatsara ny orga io satria orga matanjaka be izy io ary tsara, anisany tena tsara feo ary mino fa io ihany mbola misy ohatran'io eto amin'ny faritra Afrika io voalaina any Norvezy io. Raha tsy ahivina dia efa hetsika maro nanomboana ny fankalazana toy ny fampisehoana tantara an-tsehatra na Rainkira izay natao tao amin'ny CCSK Antanimena ny volana Jolay 2024 lasa teo. Ny fankalazana dia niarahana tamin'ny foibe ny FJKM, ny FJKM Tranovato Faravohitra, ny mpitandrina vady, ny brom-piangonana, ny komity ary ny kristiana rehetra sy ny tonia ny departemanta ny fiangonana. Vaovao avy amin'ny commune Antananarivo renivohitry tafaran'ny fandaminana izay notapahana moa mikasika ny fifamoivoizana teto Antananarivo ny amin'ny nanalagna ny reny mpivarotra teny agnatin'ny arabe ireny dia efa nisahady ny vokatry ny asan'ny commune sy ny mpitandro ny filaminana tamin'ny izany. Efa hita taratra ny eny amin'ny lalana Analakely iny ny firindrany ny fifamoivoizana. Ireo mpivarotra lasy teo koa moa tsy nagnisy problème tamin'izany fa dia nagneky ny fandaminana zay napetraka n'izy ireo. Jessica Miray no mitatitra ny andindininy. Taorin'ny fionana teo amin'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny préfecture ary ny polisy nasionaly manerana ny boriboritany enina mikasika ny famahana ny olan'ny fitoanan'ny fiara eto an-drenivohitra sy ny manodidina dia nidina ifotony teny Analakely manoloana ny pavion Analakely ny avy eo anivo ny commune urbaine Antananarivo androany maraina izay notarihin'ny sekretera jeneraly Herniaina Razafmahefa ny lefitra faharoa ny ben'ny tanàna Todsoa Andriamampandry ary ny délégué ny boriboritany voalohany Bernard Joseph. Tao anatin'izany no nanambarany ny avy eo anivo ny commune urbaine Antananarivo fa tsy maintsy ajaina ny lalàna. Ny arabe natao ho an'ny fiarakodia ka tsy azo ivarotana intsony. Ny trottoir natao ho an'ny mpandeha tongotra. Zavatra hita telo zany dia misy tsy fanarahan-dalàna be da be raha tsy teny afa-tsy ny fipetraky ny fampiasana ny pavion izay mihoatra raha ohatra ka tokony 70 cm ny menan'ny pavion efa misy mahatratra 2 metatra sasany izay tsy afahana mandeha tsony satria mamelatra latabatra eo androny le pavion le zareo mpivarotra ohatra ka mampanara-dalàna ny rehetrarehetra aloha zany zao ny premier temps amin'ny asan'ny commune zao dia asao manitsy ny toerana fipetrahany avy aloha zany zeny olona zay tsy manaraka ny lalàna dia jerevana ny ametrahana ny olona zay fantatra fa mivelona amin'ny fivarotana koa satria ny eto amin'ny arabe tsy azo varotana intsony zay dia efa tsy azo tsika iverenana zay fanapahan-kevitra zay fa tsy maintsy jerevana solution amin'ny sisiny vatsy an'elombeto. Ny foto-drafitrasa vaovao mbola eritreretina ihany hoe ahoana moa zany satria mpivarotra mitombo isan'andro toerana tsy azo hitarina foana fa tsy maintsy jery amin'ny tsinjony rehetrarehetra tsika zany ao anatin'ny fandaminana zay atao zay ngambana isan'andro aloha tsy maintsy an'izay fa ny fotoana mena ny délégué ny arrondissement miaraka amin'ny délégué mpivarotra ifampidinika. Nankasitraka izao fandaminana izao ny mpivarotra amoron-dalana izay niona tamin'ny tompon'andraikitry ny commune urbaine Antananarivo tamin'izao fidinana ifotony amin'ny famahana ny olan'ny mponina eto Antananarivo izao. Fandaminana aloha mety aminay raha ohatra petaka tsara le izy fa raha ohatra kosa moa le pavion tsy manaiky dia hoe zany zay ny varotra nefa zetanao mamelon-tsanaka kely. Zay tompoko tena manaiky mihitsy zay efa ela zany niarana tamin'ireo commune reo mbola tsy nanao tsinotsinonan'ireo zay fa raha miteny reo hoe zao dia ekenay foana zay tenenina. Vonona tanteraka zay tompoko tena vonona. Na izany aza dia misy ny fandaminana tsy maintsy atao hitsinjovana ny rehetra hoy ny sekretera jeneraly ny commune urbaine Antananarivo Herniaina Razafmahefa amin'ny fanarahana ny lalàna. Anatin'izany dia tsy maintsy manaraka ny itsy na ny alignement araka ny lalàna apetraky ny CIA na ny commune urbaine Antananarivo ny mpivarotra rehetra amin'ny asa ataony fa tsy mahazo mibahana be amin'ny toerana izay ivarotany intsony.
fa nampalahelo ny ranandalo teto an-tanàna tamin'ny nomaly alahady fahatelo ny volagna febroary teo iny satria nisy indray ny fahafatesana olo izay nitranga teny amin'ny faritry ampamarinana eny ambanin'ny rova iny zany tamin'ny omaly io tokony tamin'ny folora mahery 15 minitra tany hoany no nitrangany izany loza izany ary de nisy ny namoiny ainy moa nisy koa ny naratra izay mbola miady mafy eny amin'ny hôpitaly Asiera atramin'izao fotoagna izao tahaka izao ny fanadihadiagna araka ny fampitambavao izay azonay tamin'ny vao tapabolana izay no nitrangana loza teny amin'ny faritra tsy mialonjafy Andohalo izay nahafatesana olona 8 tamin'izany no ny fiotsahan'ny tany. Omaly indray nisehona loza tao amin'ny fokontany ambanina ampamarinana mbola teny amin'ny faritra ambanin'ny vohitra Antananarivo ihany ka trano 9 no nitotan'ny vato be 10 ny Rosy mba tanteraka. 70 ny isan'ny mponina ny arandoza vokatry ny fikodian'ny ireto vato ireto ka 4 ny namoiny any avetrany 3 olobe ary 1 zaza. Ny zava-nitranga zay ty moa zany tokotokony tamin'ny folo sefany teo dia nisy vato korotraka avy any ambony any vato be zay fomba fianjanany avy any ambony any zany tsy fantatra fa rehefa nisaina zany izy ireo 10 zany zao nisan'izay vato zao mitao eo amin'ny 5 à 2 tonnes eo zany io vato reo. Trano 9 zany no voaseran'ilay vato dia anakefatra tena potika tanteraka. Vato anaky 3 ilay izy ny nianjera teo dia ny anankiray nijanona ao ambony ao dia iray ilay ato amin'ilay trano ato dia iray niditra ato amin'ilay trano ambany ato dia nidoboka ilay izy midobodoboka be na ny tranonay raha niovitrovotra be fa izay tao an-trano aloha tafavoaka fa ilay ilana fanilibodorindrina aminay zany domin'ilay vato voaloha dia iny tsaka fa ilay vato nisaotisaotina nory zao dia taniny zany na vao an'ilay trano tao sy ilay trano azy sady dia nitsofoka tso ilay vato. Entitra ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny sampagna ampamonjy voina eto Antananarivo renivohitra manoloana ny tokony hialana ireo mponina mbola mipetraka amin'ireo toerana efa avozoana ireo. Androany zany dia 9 be zao ny tradoza ka 4 amin'izany namoiny ainy ary 4 naratra. Mbola ao anatin'ny vanim-potoana fahavaratra tanteraka itsika zao noho izany dia mailo mandrakarivo satria ny loza dia tsy mampitandrina tsy manambara fa rehefa tonga dia tonga ary matetika dia mifoaka aina foana. Ny zavatra tokony atao voalohany indrindra izay tsy asiana fepetra dia ny fanarahana ny fepetra izay omen'ny mpamonjy voina fa rehefa tonga ny fotoana izay itenenana hoe miala amin'ny faritra dia miala marina fa misy heviny lehibe misy lanjany lehibe ny fananana eo amin'ny fosiny saina fa ny fananana ny aina no lahatokana izay tsy hananam-piry noho izany rehefa tonga ny fotoana izay nomezana toromarika hoe miala dia miala. Maro ny toerana manodidina ny rova misy ny lapany manjakamiadana iny no tsy tokony ho azonenana satria toerana ahina hitera-doza toy ny eny amin'ny faritra ambany andrefana sy ambany atsinanan'ny manjakamiadana, ny eny amin'ny faritry Ambohipotsy sy ny ambany andrefana rehetra iny. Ahegna araka izany ihany koa nefa ireo trano maro miorina ambanin'ny havoana eto amin'ny faritra Antananarivo tahaka ny eny ambony Tsimbina sy ny miankandrefana Mijotso sy ny eny amin'ny Fort Voiron ary ny ambany atsinanana iny ary ny eny ambany andrefan'ny Ankadilalana eny. Ho an'ny etsy amin'ny ambanina ampamarinana manokana izao dia efa nisy ny fanalana ireo mponina eny amin'ny manodidina nataony avy eo anivon'ny BNGRC mba tsy hisian'ny aina afoy indray amin'ny fotoana hitrangan'ny loza manaraka. Raha ny vaovao farany izay voarainay tamin'izao fotoagna itenenanay izao moa dia tafiakatra 9 ny isan'ireo namoiny eny ary 12 kosa ireo naratra vokatriny nitranga tamin'ny nomaly iny tato agnatiny 12 andro nisesy izay dia tafiakatra 20 ireo namoiny eny noho ny fiotsahan'ny tany sy ny fianjerana vato tahaka ireny teto Antananarivo fa manoloana izay indrindra taorian'ny loza izay nitranga teny ambanin'ny ampamarinana omaly iny dia izay nahafatesana olo araka ny voalaza teo moa dia nisy avetrany ny fitsiriana ireo vatobe izay tena mbola mitatao amin'iny toerana jiaby iny nataony
ny commune Antananarivo renivohitra. Magnano antsoavo moa amin'ireo olona izay mbola mipetraka eny ny commune mba hialan'izy ireo aingana satria mbola misy ny vato izay atahorana hiotsaka. Hoarantsika ny fanazavana tateriny Jessica Miray. Noho ny fianjairany ny vatobe izay nitranga teny ampamarinana Omaly izay nahafatesana olona enina raha ny vaovao voaray farany sy naharatrana olona miisa 120 tena andray ny andraiky ny avy hatrany ny teo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Nanao rotobe ny jery fotony teny an-toerana ny zavanitranga ny délégation notarian'ny délégué ny boriboritany fahaefatra ny sampana GRC gestion de risque et catastrophe eo anivon'ny commune urbaine Antananarivo hatrany ny mpamonjy voiny ary ny DAJ direction des affaires juridiques et contentieux ny ampy ny fokotany teny an-toerana no nanatanteraka izany. Ny asa dia niompy natanteraka tamin'ny fijereny ireo vatobe mbola atahorana itera-12 miampy ny fanomezana sy fampitandremana ireo tompotrano izay manana trano amin'ireny toerana ahiny ireny ny ialany avy hatrany eny an-toerana. Raha ny voatsirika dia mbola miisa enina ireo vatobe izay mbola mety hiotsaka ka atahorana itera-12. Anisan'izany ny faritra Ambatobe Vanja, Ambatovinaky. Noraisina ndraiky fa tamin'ity androany ity ny fitsirihana ireo loza mitatao izay mety mbola hitranga ary dia noraisina ndraiky ihany koa ny fanentanana ny olona mba hiala amin'izany toerana izany satria ny loza tsy mampilaza. Izay no antony natao tamin'ity androany ity. Vato anankifito no ahina irotana. Ny ray iny efa lasa enina zany sisa tena mbola mafimafy ny fenjeran'ireo vato ireo. Izay ny antony tsy maintsy hanentanana ny olona mba hiala. Efa misy ihany ny fandraisana ndraiky ny fokon'olona ety amin'ny fokotany aparity ity satria tena misy vato nanondona atao nefa rehefa tena jerevana sasatra ihany ny fandraisana ndraikitra sahala amin'ireny. Manao antsoavy ihany koa ny avy amin'ny mpamonjy voina mba hialana aingana amin'ireo toeran'ireo izay mbola ahina fatratra. Marina fa tao anatin'ny 520 andro dia efa tafakatra 220 izay namony ainy. Ka noho izany manentana trano indray ny eo anivon'ny commune urbaine Antananarivo ny hialana aingana amin'ireny faritra voalaza atahoran'ireny ho fisorohana ny loza tahaka izao. Ao anatin'ny 520 andro zany dia 220 be izao ny ainana foy vokatr'izay fiotsahan'ny vato izay. Zahay ato amin'ny fiadidinan'ny tanàna zany sy ny mpamonjy voina dia manamafy sy manentana ny mponina rehetra zay mbola amin'iny faritra iny. Andalo telo zay maraina dia efa misy mponina miala isaorana ny fahatsapatena, isaorana ihany koa ny fitsinjovana ny loza sy ny aina. Fa mbola misy maro ihany koa ireo mbola mifikitra amin'ny tanàna sy ny fananany dia anaovana antsoavo ny ialana aingana tsy misy fepetra amin'ireny amin'io faritra io satria ny aina dia tsy ananapiry. Koa rehefa natao zany ny fijerena ifotony areo toetry ny vatobe ireo dia hita fa mbola misy vitsivitsy maromaro manambana ny hikorisa zany. Ka androany ihany zany zay androany folakandro dia verina eny toerana anao sécurisation na mpamaky vato satria misy vato tena efa mitritra na ny ain'ny mpamaky vato ary dia ina. Zany ihany koa fa ny larobia maraina amin'ny fito sasany zao dia mbola hiverina eny toerana ihany koa hanakisaka hanala hanapotika zany vato anakiroa mandondana be sy atsasaka rindrina izay tena manambana mihitsy. Raha toaka ny vatobe no mandrava ny tranon'olo eny ampamarinana sy ny manodidina eny. Raha nitranga tamin'ny andro marandray kosa dia ny olo samby olo foana no mifandrava trano raha ny hita teny Andotapenaka tamin'ity andro niany ity. Andian-dehilahy no miaraka mandrava trano eo amin'ny 7 tafo eo ary tokantrano maromaro moa no ravaindreo miaraka amin'ny izany. Ny antony moa dia ny fisiana olo araiky izay nilaza ho tompony tany eny an-toerana ary nambarany fa novidiny tamin'ny saimady ny tany. Nijery ny zava-misy mahakasika izay Malala Tsarona sy Noro Fitiavana teo amin'ny sariny Manora Andriamalala.
olona maheriny zato no tsy manan-kialoha fa navokatry ny fandridanana trano nataony olona iray vadina vahiny androany. Tsy aivina ny zomary febroary ireo tomponina ireto no nahavoaray taratasy tamin'ny fokontany andotam-penaka voalohany natery ny vaditany mampilaza fa miala amin'ity tany nipetrahan'izy ireo ity ireto mponina ireto ao anatin'ny 27 ora izay fepitaonina ahafahan'izy ireo mijery ny trano ifindranina. Marina fa ny orinasa Seimada ny tany nisy ny fangatan'ireo tomponina ny tany saingy no lavin'ny orinasa io izany ka izao misy ramatoa iray vadina teratany vahiny ny laza ho tompony izao. Misy amin'ireo olona no efa nanajary toerana io nandritra ny 7 taona raha 9 taona kosa ny sasany. Nefa nandeha zany manantany azy ny taratasy lazainy tsy nampiseho taratasy izy hoe anazy marina le tany dia nitoriny tany amin'ny tribunal zay rehefa nitoriny tany amin'ny tribunal zany zay tany amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany zay moa zany resy dia rehefa resy zay dia nanao appel zany zay mba hoe fiarovan-tena satria mba niatsy ifampiresaka tamin'ny ramatoa izy zay fa tsy mifampiresaka taminay izy dia nanao appel zay rehefa nandeha ny appel dia tsisy ny fiantsonanay anatrika ny raha-pitsarana tany hoe mandeha ny raha-pitsarana anareo fa mivoaka avy an'izay tonga dia didin'ny fitsarana ambony ny tonga aty manamafy an'ilay didy tany amin'ny ny fitsarana ambaratonga voalohany dia lazaina fa tsy nanaraka an'ilay raha-pitsarana zany nefa zay tsy nampilazana. Araka izany tokony misy ny fampilazana sy ny fampahafantarana mialoha farafaratsiny 3 volana na 2 volana fa tsy 27 ora toy izao. Efa nisy kosa ny fifampiresana teo amin'ireo mponina sy ilay madama nividy ity tany ity saingy tsy nahitambokany izany. Hatramin'izao zany zao zay mbola tsy mahita hoe aiza zany zay nipetraka. Zay zany mba hoe mampalahelo be zany le izy tokony mba hoe misy fotoana zany aloha mba hoe jerenay hoe aiza zany zay nipetraka hoe isitrika hoe aiza zany le trano ipetrahanay aloha zay vao mba hoe mitonga le izy dia hoe mba mandeha le fandrotanana. Ny mpanambola ny manjakazaka amin'ny tanin'izy ireo raha ny voalaza vatan-dehilahy misa 70 no tonga nandrava ny tranon'izy ireo. Raha polisy mandidina ny 30 kosa no niaraka tamin'ilay madama teny antoerana anio maraina. Androany maraina ka mampametra mpanontaniana ny mponina ny herim-pamondretana toy izao. Anjakan'ny mpanambola ty tanàna ty everiny olona hoe tanàna ambany toerana le tanàna dia tsy rarahin'ny mpanambola ny tanànay nandritra ny fotoana maro tsisy mipoitra reo olona reo na adiny ray ary fa amin'izao fotoana zao raha fahita fa androso le tanàna dia mpanambola manjaka an'ity tanàna ty ary ny mpanambola nefany tokony tianao an'izay. Hatramin'ny andalovanay teny antoerana moa mbola tsy nisy ny fandraisana ndraikitry manam-pahefana. Ireo mpiray vodi-rindrina kosa no mifanampy sy mifanome tanana amin'ny fampiantranona ireo entana toy ny fanaka. Rehefa tonga amin'ny mpanambola dia lasa ny tany sy ny trano mponina ety aminay ary ireo olona ireo dia efa ela nanajary le toerana fa misy 70 taona nefa ny olona vao moaly na fakomoaly navita taratasy dia lasa ny daholo. Ravana zao ety aminay trano 5 eo. Ny zavatra mampalahelo sy mampagaka koa tompoko dia ny mpangalatra rolana raika lalo alefa manenjika an'ireo mpangalatra ireo nefa rehefa andravatra n'olona 30 ny force polisy netiny teto. Zay zao mpiray vodi-rindrina eto dia aty aminay zao ny entany sasany satria sady mandrava mitona entana le olona. Feny tsy voahaja ny zon'olombelona raha ao andotam-penaka manokana no asian-teny. Ny fianam-ponina amin'ny ankapobeny mihitsy no voakasika satria hijanona tsy mianatra avokoa ny mpianatra ary tsy miasa ihany koa ny ray aman-dren'izy ireo noho izao tsy fisiany trano honenana izao. Fa impodianantsika hely ny zava-nisy teny ampamarinana anomaly iny andray andraikitry ary isy ny fandraisana antanana manokana ataon'ny commune Antananarivo renivohitra ho an'ireo olona izay tsy manan-kialofana noho ny loza izay nitranga teny ampamarinana tamin'ny omaly iny. Fantatra moa izany nandritra ny famangena ireo traboina teny amin'ny hôpitaly HGRA izay nataon'ny délégation manokana avy ao amin'ny commune Antananarivo renivohitra. Germaine Menjanahary eo amin'ny sariny Rivo Rajoanarivelo. No ny loza izay nitranga tetsy ampahamarinana omaly dia tonga nitsapa alahelo ny fianakavian'ireo ny aramboina no ity loza mahatsiravina ity ny commune Antananarivo renivohitra izay tariny ben'ny tanàna Lalao Ravalomanana ny solombavambahoaka voafidy eo anivon'ny boriboritany faefatra Andriamatoa Félix Andriamandimso teo amin'ny hôpitaly HGRA Ampeflo.
ety sy ankilany dia fantatra fa izy ny fijerena manokana ireo izay tsy manan-kialofana sy ny manamanjo tamin'izao lozany tranga izao ataony commune Antananarivo renivohitra. Nanatanteraka ny adidy amin'ny fomba malagasy ao moa ny hoe famanginan'ireo nanapaorina namony satria tamin'ny namoy havana fa ao koa ny famanginan'ireo izay mbola naratra ka manaraka fisabony eto atao amin'ny hôpital Hoaitinavalina. Rehefa vita ny eto dia misy mbola milaina jerena koa ireo olona izay tsy manan-kialofana avy amin'ireo trano izay nijereo. Raha ny antotanisa izay voaray farany moa dia 12 no ny arandoza vokatry ny fianjeran'ny vato ary ny 4 tamin'ireo no namoiny ainy. Na dia efa maina rano tany efa mitsahatra ny orana dia irahantsika mahita fa mbola mitoy ny loza. Koa tonga eto ny tenanay zany manentana antsika mianakafa izay mbola mipetraka eo amin'ny toerana eo fa tsy mbola milamina ary mila mailo foantsika satria mitoy ny loza araka ny hitantsika iny dia efa nataonay ny famangina indreo izay niarambona dia tsy ampy izay fa mila miala amin'ny toerana io tsika mianakafa. Efa natao ny antso vao nitranga reny loza voalohany reny dia mbola eo tsika mianakafa fa izay dia mbola tsy reraka fa mbola miantso hatrany hoe aleo re miala satria na dia maina ary na dia efa nitsahatra ary ny orana dia tsy mandry ny saina. Raha tsy ahivona dia efa nisy andry ny fampitandremana izay efa nataony avy eo anivon'ny BNGRC sy ny sampana mpamonjy voina mahakasika ireo faritra mena izay mety hiantrana sy hitrangany fiotsahana tahaka izao eto Antananarivo nandritra ny fotoanan'ny orana teo iny ka manoloana izay dia nanamafy hatrany ireo tompon'andraikitra fa tokony hiala ireo ponina amin'ireo faritra izay voalaza ireo indrindra fa eo ambanina mpahamarinana sy ny tsy mialonjafy mba hialana amin'ny loza mitranga tahaka izao. Fa hikoragna fahasalamagna antsika anatin'ity fanadihadiagna manaraka ity. Ny faefatra ny volana febroary dia natokana ho andro iraisam-pirenena hiadiagna amin'ny omamiadana ka anisan'ny voakasika izany moa i Madagasikara toy ny omamiadan'ny ra sy ny taova ka izay indrindra no nambarany dokotera iray teny amin'ny HJRA fa maro ny tahany olo izay tratrany io aretina io eto amintsika. Voakasika izany avokoa na lehilahy na manangy na mitondra voka izy io na ny tsaiky ihany koa. Hoarantsika ny fanadihadiagna tanteriny Noro Fitiavagna eo amin'ny sariny Manora Andriamalala. Ny vehivavy no voalaza fa tena lasibatry ny omamiadana be indrindra mandidina ny 7,700 ny voany omamiadan'olo raha toka 8,500 kosa ny voany vozony tranjaza eo amin'ny 700 eo isan-taona no tarimarika voalaza indrindra tao anatin'ny volana martsa 17 ka hatramin'ny martsa 17 raha ny eto Madagasikara. Betsaka ny antony sy ny karazana mety mahatonga ny omamiadana iray. Ny antony dia arak'izay hoe misy an'izay dingana maromaro alehan'ny selantsika tsirairay avy izay mitambatra dia lasa taovantsika dia mety ho maro koa izany ny antony ary dia tena tsindriko eto fa ny omamiadana dia ilay atao hoe ny antony mahatonga azy dia ilay atao hoe multifactoriel izany hoe tranga maromaro miaraka vao afaka manome omamiadana. Maro ny tranga mety ampirisika ny fahatongavany omamiadana. Ohatra ny aretina rehetra ihany izany izy. Amin'ny ankapobeny vitantsika eto Madagasikara avokoa ny fitsaboana andreo faza rehetra momba ny aretina io. Tsy misy afa-tsy ny fitiliana sy ny fanatoerana mpitsabo irery ihany no ahafana misoroka ny omamiadana. Ny omamiadana aloha amin'izao fotoan'izao dia efa azo tsaboana tsara eto Madagasikara. Ny amalinany hoe sitrana ve sa tsy dia arakarak'le trangana aretina hoe lasa lavitra ve sa mbola vao nitomboka ve satria tsy hitovy mihitsy ny fomba ny faharetan'izany na ny fitsaboana na ny karazam-pitsaboana omena na ny faharetan'ny olona anankiray arakarak'izay hoe efa lasa lavitra ve le aretina sa vao mitomboka. Dia raha vao mitomboka mazava ho azy dia ny ankabeazany dia azo lazaina tsara hoe azo trano. Feny tombony ho an'ny tsirairay ny mitsabo mialoha ny aretina toy itony entanina araka izany ny rehetra mba ho mailo amin'ny fahasalamana satria lahy tokana ny aina.
fa nitsangana ara-dalàna sy ara-panjakana ny fikambanana ny taranaka Antehiroka na ny fita A. Nisy moa ny fampahafantarana tamin'ny fomba ofisialy an'izany tamin'ny folakandro ny sabotsy faharoa ny volana febroary lasa teo iny. Ny antony nitsanganana ity fikambanana ity ohatra dia eo ny famerenana ny tantara ho fantatry ny taranaka aty afara, fa eo ihany koa ny fitandrona sy ny fikajiana indray ny soatoavina mampiavaka n'izany razambeny Antehiroka izany. Horantsika ny fanadiadiana eo amin'ny sary ny Manora Andriamalala. Taranaka araiky manana ny maha-izy azy ny Antehiroka raha ny tantara nozoina. Nanantsaina manokana ka napetraka ho mpanelanelana sy mpanolontsaina tamin'ny fitantanana ny tany sy ny fanjakana tamin'ny vanim-potoana fahampanjaka. Ankehitriny no ny fiovan'ny sata fitantanana ny firenena, ny fidiran'ny vahiny sy ny fiazakazaky ny fandrosoana ary ny firoborobon'ny fanatontoloana dia ny alefy ary tsy fantatry ny taranaka aty aoriana intsony ny tantaran'ny taranaka Antehiroka. No ireo antony ireo no nampitsiry ny hevitra ka nananganana ny fita A na ny fikambanan'ny taranaka Antehiroka izay nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny sabotsy faharoa ny volana febroary teo ny fitsanganan'ny ara-panjakana. Fatra mamatra Antehiroka zany eo Nosoa, Nosoa Andremodololo dia mahazo ny faritra Talatamaty, Ambonambo, dia Ivato, dia Akadindravola, dia Ambodroa Antehiroka iny. Mihodina makany zany Antehiroka. Antehiroka zany taloha dia nanana ny toerana, nanana ny lanjany, nanana ny asany. Teo amin'ny zany fitantanana fiarahamonina. Tsy nangala-pahefana izy fa natao vadim-panjakana. Fangalana hevitra satria nanana ny fahendrena sy fahalalana ary nanaja soatoavana malagasy ny Antehiroka. Antehiroka raha fantatritsika dia nanana atao hoe nanana soa teo amin'ny andro nandrenam-ponomerina. Tsy aloha avy amin'ny teny izy, tsy hanobody hena, tsy manao miaramila, tsika zany tsy bakiona, tsy tompo mena kely izy fa tompony tany. Ankehitriny nefa nananina Antehiroka, nanina Antehiroka somary nangingina satria efa somary libebeny teo aloha, tsy vita ara-panjakana dia midimbiasa ilay taty taranaka andao ajo ara-panjakana dia fikambanana satria mahatsiaro zany taranaka hoe nisy anjara biriky. Tsy manao politika amin'ny fikambanana. Araka izany dia tsy manao politika ny fikambanana taranaka Antehiroka, saingy mandray anjara kosa amin'ny fampandrosoana sy ny fametrahana ny lamina eo anivon'ny fiarahamonina. Tafiditra anatin'ny satan'ny fikambanana rahateo ny fiarovana ny fandriam-pahalemana sy ny fitandrona ny fihavanana izay zava-tsarobidy teo amin'ny razamben'ny Antehiroka. Izany dia atao amin'ny alalan'ny fameloma-maso ny asin'ny Antehiroka, ny fikajiana sy fampivoarana ny soatoavina maha-Antehiroka, ny fitandrona ireo vakoka ara-kolontsaina ary ny fampahafantarana ny tantara sy ny fiainan'ny Antehiroka. Mifarana atreo koa ny vaovaontsika tamin'ity andro niany ity tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrainanao nagnaraka izany hatramin'ny farany samia mandro mafao aby atsika jiaby amaray koa atsika mitrotro eto veloma tompoko.